Miarahaba antsika rehetra indray ny tenako amin'ity anio ity a, ho feno fifaliana ny fanahinao a, dia ho tafatoetra eo amin'ny fanatrehan'ny Tomponao izany. Ny mpanompokelin'ny Tompo Apôstôly Andriasy a, miarahaba antsika rehetra amin'ity fotoana ahitanao ahy ity izany a. Vita soamatsara iny ny Paska voalohany sy ny Paska faharoa ara-baiboly. Nandray fahasoavana isika, be dia be ny zavatra vita, notahian'Andriamanitra ihany koa isika tao anatin'izany rehetrarehetra izany ary nitombo ny ara-panahy niatrika an'ireny fotoam-pivavahana voatendrin'i Jehovah ireny. Tsy mbola tapitra anefa ny fotoam-pivavahana voatendrin'i Jehovah fa hiditra indray isika izany amin'ny Pentekosta voalohany ara-baiboly. Pentekosta ara-baiboly no hotanterahantsika indray ny alahady faha 19 ny volana may ho avy izao izany, eny Betlehema any Joda. Paska moa no hanatanterahana azy manomboka amin'ny 9 ora maraina. Tadidio tsara ny toeranao fony tsy mbola lavo. Efa avy nirehitra ianao taloha, efa avy nitia ny Tompo tamin'ny fonao rehetra ianao tamin'izany fotoana izany, efa nafana tao anaty vavaka ihany koa ary nafana fo tamin'ny asan'Andriamanitra mihitsy ary afaka hiverenana izany. Dia tadidio ohatry ny voalaza ao amin'ny Asan'ny Apôstôly toko faharoa, ny Jiosy mpivavaka tsara hozy izy rehefa tonga ny Pantekosta, niakatra nankany Jerosalema. Izany hoe rehefa Pantekosta tahaka izao izany dia fotoana fiverenana. Fiverenana amin'ny fahamarinana, fiverenana amin'Andriamanitra, fiverenana amin'ny firehetanao taloha. Aza adinoina mihitsy ny toerana nisy anao fahiny, ilay firehetanao tamin'ny fitiavana an'Andriamanitra fahiny iny an, afaka hiverenana daholo ireny. Dia hanampy anao Andriamanitra izany an, amin'ity Pantekosta ho avy izao ity. Ny alahady faha 19 ny volana may ho avy izao an. Mino aho fa hiasa ny Tompo ary haneho ny voninahiny ho amintsika tsirairay avy. Dia hoy aho aminao hoe, fotoana fiverenana izao. Fotoana fitsanganana izao, fotoana tokony haherezanao amin'izay izao. Izay mpanompon'Andriamanitra tsy mitsahatra mitondra am-bavaka anao aho ary manampy anao foana ao anatin'izany rehetra izany. Mirary ny soa sy ny tsara ho antsika rehetra. Tahian'Andriamanitra tompoko.